La 4G Batelma vous présente Ni Vava. Hatramin'iray ora tolakandro tamin'ity androany ity tsy pesy ny tranga vaovao marina mahakasika ny Covid-19. Araka izany mijanona 9 ny isan'ny olona mitondra ny tsimikaretina. Misa 400 kosa ny voadily nanomboka omaly atoandro ka hatramin'ny androany tolakandro. Nakasitra ny maro ny fanapa-kevitra ny fitondram-panjakana amin'ny fametrahana ny plan d'urgence sociale hanampiana ireo marefo sy izay voakasika ny fepetra hiadiana amin'ny Covid-19. Hanamaivana ny fahasahiranana hiatrehana ny valinaretina ny fanampiana. Andro fahatelo ny confinement, saika voahaja ny fepetra amin'ny ankapobeny amin'ny tsy fisian'ny tsena ivorian'ny olona maro. Mbola betsaka kosa ireo olona hita mivezivezy eny an-dalambe raha ny farazavan'ny mpandinika ny fiarahamonina iray mila mandray andraikitra isam-pokotany amin'izany. Androany 20 martsa 2024 no ankalazana ny taom-baovao malagasy. Ankoatry ny fiarabana sy firaren-tsofy eo ihany koa ny fangatana fiarametany rehetra indrindra amin'ny izao toe-javatra misy eto amin'ny tany sy ny firenena izao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena raha ny salanisa voaray omaly efa mahery ny arivo ireo matin'ny coronavirus any Frantsa. Mihevitra ny anitatra ny fepetra mandrara ny olona tsy hivoaka ny trano hatramin'ny faran'ny volana aprily ireo siantifika. Nandidian'ireo avetrany. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy araka ny hitantsika tamin'ny lohatenim-baovao teo dia taom-baovao malagasy ho amin'ity androany ity. Tratry ny taona vaovao dia samy tratry ny arivo mitsingerina indray ho tahian'Andriamanitra andriana na ary na andro na alina ary ho resy tosika ny ratsy rehetra. Nanomboantsika ny vaovao amin'ity alina ity hatramin'ny iray ora tolakandro tsy nisy ny tranga vaovao marina fa tratry ny Covid-19 araka izany dia mijanona 20 nisan'ny olona mitondra izay tsimikaretina izay. Misa 400 kosa ny voadily nanomboka omaly atoandro ka hatramin'ity androany tolakandro ity. Miantarandriana. Nanomboka ny maraina no efa maro no tonga teny amin'ny CCO na ny centre de commandement opérationnel Covid-19 nanao fangatana ny hanomezana autorisation de circuler na fafana mivezivezy. Sokazy maromaro no afaka mahazo izany raha ny fanazavana. Ny camion mpitatitra entana araka ny voalaza afaka mivezivezy malalaka rehetra. Ny mpitsabo rehetra dia afaka mivezivezy malalaka. Ny olona mararina ny evakeo sanitaire dia azo hoentina ato anatin'ny région Analamanga ny resahako eto. Raha misy evakeo sanitaire moa iny evakeo sanitaire zay. Zay zany tokony avela ivezivezy malalaka. Ianareo mpanao gazety tsy mila autorisation nareo tokony azo ivezivezy malalaka fa manaja fotsiny ny fepetra rehetra. Ny razana, ny corbiarana tsy mila autorisation reny tompoko. Afaka tonga dia mandeha reny. Ny olona ivoaka ny région Analamanga dia tsy fahefanay eto amin'ny centre Tsonia ny hanome anazy. Tsisy tokony olona ivoaka ny région Analamanga zany. Ato atsika dia ny olona mandeha miasa afaka mandeha miasa amin'ny service minimum io resahako. Afaka mandeha miasa izy. Ny mandeha miantsena efa nitenenina hoe tapitra amin'ny 12. Ny tsy azo ivezivezena manomboka amin'ny 8 alina. Ajaina fotsiny ireo fepetrareo dia milamina atsika. Fa tsy hoe hiazakazaka aka autorisation aty daholo ny vahoaka Antananarivo rehetrarehetra. Tsy izay le izy tompoko. Etsekilany hatramin'iray ora tolakandro ny 20 martsa 2024 androany tsy nisy ny tranga voamarina vaovao fa tratry ny Covid-19 araka ny tatitra teny amin'ny CCO hatrany. Araka ny hitantsika eo amin'io tablao eo amin'ny écran antsika io zany dia ny vaovao tsara ho lazaiko voalohany zany aloha dia tsy nisy ny nouveau cas
maly tamin'ny 12 atoandro hatramin'ny amin'ny 12 atoandro anio zany 5 martsa 2024. Zay aloha ny vaovao lehibe voalohany tsy nisy ny nouveau-cas, zéro nouveau-cas, tsy misy olona vaovao zany nahitana ny tsy mikaretina coronavirus. Zany hoe mijanona ho 7-10 zany ny isan'ireo olona izay nahitana lay tsy mikaretina coronavirus androany. Ny 12 amin'ireo dia tsy misy sorotraretina ary mbola janona ho salama tsara mandraky ty androany ity koa tamin'ny 12 ny anankiray zany no misy sorotraretina. Resahana manokana ny momba an'ireo hoe fitiliana natao. Laza teto omaly fa 70 ny fitiliana vita omaly hatramin'ny 12 ora. Ary nanomboka ny tolakandro, zany hoe nanomboka amin'ny 12 ora omaly tolakandro 24 martsa mandraparivo ny andro zany dia nisy 900 ny olona voatily. Ary ny anio maraina hatramin'ny 12 atoandro dia nisy 470 ny olona voatily. Zany hoe tao anatin'ireo olona 50 amin'izao izay notiliana, vaovao notiliana zany maly amin'ny 12 mandrapatonga ny andro any amin'ny 12 dia tsy nisy nouveau-cas, tsy nisy zany nahitana nitondra ilay tsy mikaretina. Mitoy ny fitiliana atao amin'ireo tonga avy tamin'ireo firenena nahitana trangana valanaretina. Tiliana tahaka izay ihany koa ireo olona nifanerasera tamin'izy ireo. Maly atoandro ka hatramin'ny androany tolakandro araiky ny tatitra misy 900 ireo voatily. Taoriana ny fionana teo amin'ny mpisehatra ao anatin'ny sehatra tsy miankina ny fanjakana sy ny gouvernemanta tapaka fa ato vojimaika hatramin'ny farany volana jona 2024 izao ny fandoavana ny hetra laina amin'ny vola miditra ho an'ireo sehatra rehetra mifandray amin'ny fizahan-tany. Fanandina. Nisy ny fionana teo amin'ny solotenan'ny sehatra tsy miankina sy ny mpikambana maromaro eo anivon'ny gouvernemanta dia ny minisitry ny indostria sy ny varotra ary ny asa tanana, ny minisitry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono, ny minisitry ny fitaterana, ny fizahan-tany sy ny famantarana ny toetrandro, ny minisitry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana, ny minisitry ny vola sy ny teti-bola ary ny toe-karena ary ny minisitry ny fiarovam-pirenena. Nandritra izany fionana izany nisy ny fandraisana fepetra maromaro. Tafiditra anatin'izany ny fampiatoana vonjamaika hatramin'ny 17 ny volana jona 2024 ny fandoavana ny hetra laina amin'ny vola miditra. Miampitra ihany koa ny fandoavana ny hetra synthétique. Le report des déclarations et paiements de l'impôt synthétique. Ahemitra ny fanangonana sy fandoavana ny hetra synthétique hatramin'ny 15 ny volana Mey 2024. Ato vonjamaika ny fandoavana hetra laina amin'ny vola miditra hatramin'ny 17 ny volana jona 2024 ho an'ireo sehatra rehetra mifandray amin'ny fizahan-tany dia ny toerana fandraisam-bahiny sy fisakafoanana, ireo agence de voyage, ireo mpitatitra anabakabaka ary ny orinasa afakaba. Et les entreprises franches industrielles. Ny famerana ny ora fisokafan'ireo tranombarotra samihafa mba ho fisorohana ny fiparitana ny valanaretina coronavirus no antony nandraisana ireo fepetra ireo raha ny fanazavana. Nakasitrahany maro ny falapa-kevitry ny fitondram-panjakana amin'ny fametrahana ny plan d'urgence sociale anampinany marefa sy izay voakasiky ny fepetra iadina amin'ny Covid-19. Yves Richard. Mitondra aina vao an'ireo voakasika amin'ny vantan'ny fepetra ny raisin'ny fitondram-panjakana. Iadina amin'ny Covid-19 ny plan d'urgence sociale napetraka ny filohan'ny Repoblika. Samy niazakazaka nangata-panazavana isitrahana ny fanampiana androany ny rehetra. Ho an'ny fokotany Akazomanga avaratra Andraharo. Ny fanotofana ny fanaterana ny karapanondro andraisana ny mombamomba izay tokony hisitraka ny fanampiana. Hanamaivana ny fahasahiranany izany raha ny fanazavana. Zava-dehibe aminay izay. Mba misy hoanina izany fa tsy hoe mitady an'ilay ampy izany. Fa raha mifanirina ve mba mitady amin'ny ampy. Indrindra fa ny be antitra ilay mitibitibina kely dia mbe foanatiny aloha izay. Dia misy fanampiana dia tsy hay ataony miangina fotsiny hoe tsy mahafa-po fa mahafa-po e. Isan'ny nankasitraka feno ny fanapa-kevitro ny filoha ihany koa ny mpisehatra amin'ny fitaterana. Raha ny FTAR na ny fikambanan'ny taksi eto Antananarivo renivohitra no nirotsaka an-tsehatra amin'ny fandraisana ny antoto-taratasy ho an'ny mpamily fiarakaretsaka. Nanomboka avy hatrany ihany koa ny fijerenan'ny lisitry ny mpamily sy ny mpanampiny izay hisitraka ny fanampiana ho an'ny fiara fitateram-bahoaka. Miainga avy amin'ny antota-kevitra mazava na données de base ampelatana ny kooperativa no andefasana ny lisitra ho an'ny kooperativa 330. Mahakasika ny chauffeur
sy ny receveur vaovao voaniditra tato anatin'ny coopérative izany hoe mbola tsy tao anatin'ny liste de base ny coopérative hatramin'izay dia mila ny validation na ny fankatoavana avy any amin'ny tompona fiara izay vao mahazo ampidirina ato anatin'ny base de données vaovao. Ny tompona fiara indray eo tsy mandray amin'ny vola io izy raha tsy hoe vao marina atao anatin'ny coopérative fa sady tompony izy no mpamily. Raha ny zotra mipilaminana amin'ny ankapobeny ny fandraisana ny lisitro tokony hisitraka ny fanampiana tamin'ny fokotany maro. Manay ny sinika an-trano an-trano ataon'ny fokotany amin'ny fandraisana ny lisitra ny mponina eny Akazomangavaratra Andraharo. Maro tamin'ny mponina tonga teny an-toerana noho ny verim-potsiny noho ny antony tsy mazava. Tapitra hatramin'ny tapakandro maraina ny fandraisana ny fampidirana anarana anaty lisitra. Tsy voaraitso zava tara fa ao izy efa sasatra ny voanjo dia ohatry ny malahelo an'ilay izy satria za efa midy aman-trano efa tsy mivarotra tsony dia izay mba voango kely teo zany mba hoanina eo amin'ilay midy aman-trano tsy sa mivarotra mihitsy za eny seminoa tany mena mivarotra dia ohatry ny malahelo tsy azo an'ilay fanampiana amin'ny filoham-pirenena ve za. Tsy nafantatra mihitsy izay efa tonga tao hatrany fotsiny dia nisy ny teny misy manoratra any amin'ny fokotany dia nakany amin'ny secteur anay zay dia hoe any amin'ny fokotany amin'ny roa tonga aty zay na andeha nakaty dia tsy voaraitsonina rehefa efa voaray daholo ny lisitran'olo. Tsy nisy fampilazana mihitsy neny hoe tonga dia atao androany dia iza moa nampilazaina amin'ny olona amin'ny roa fara ny aniny hoe tsy maintsy pitafakatra le lista amin'ny roa dia amin'ny roa nge zany ny farany any amin'ny ny any amin'ny arrondissement sy ny district sy ny karazany any. Ezaka goavana no nataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fametrahana ny plan d'urgence sociale hitsinjovana ny vahoaka ho ireo mponina. Angatahana arak'izany mangarahara amin'ny famolavolana ny lisitra na izany eny anivon'ny fokontany. Ny kooperativa sy ny sehatra maro ahafahan'izay voakasiky ny fanampiana misitraka izany araka ny tokony ho izy. Nitondra fanazavana mahakasika ny fandoavana faktura taoriana ny fanambaran'ny filohan'ny Repoblika omaly ny teo anivon'ny Jirama tamin'ity androany ity. Namafisiny tamin'izany ihany koa fa mitony asan'ny Jirama ahafahana manome tolotra ho an'ny mpanjifa. Fanampy-panazavana. Taorian'ny fanambaran'ny filohan'ny Repoblika omaly alina zany momba ny plan d'urgence social dia ny mpanjifa zany dia afaka manemotra ny fanefana ny faktura amin'ity volana ity. Ao anatin'izay zany rehefa miverina amin'ny laoniny ny fiainana andavanandro dia afaka indimy miatona ao anatin'ny 10 volana zany isam-bolana indimy miatona no ahafahana manefa ny faktura. Mety misy koa nefa mpanjifa hoe te handony fakturany izy fa tsy andry an'ilay hoe indimy miatona dia afaka manantona zany izy ny masolovoa ny agence ny Jirama izay misokatra mandray azy mba ahafahany manefa ny faktura. Mety misy koa nefa ny mpanjifa hoe zany indimy zany dia tsy ho vitany. Dia raha zay zany mitranga dia afaka koa zany ny mpanjifa manantona ny agence ihany koa fampiresaka amin'ny Jirama dia afaka atao mandrapa hoe in-polo zany ny 10 volana zany no anefana faktura zay. Zany hoe in-10 volana zany izy en principe fa afaka hitahina hatramin'ny hoe in-polo. Tsy maintsy manaraka ireo fepetra ara-pahasalamana takina ireo orinasa tsy miankina mampiasa olona maro amin'ny zao fotoana izao izay mbola manon ny asany. Raha toka tsy misy ny fandraisana andraikitra mety ho tonga hatrany amin'ny fanakatonana ny orinasa izany. Michel Aranarzo. Mila mandray fepetra entitra ireo orinasa mampiasa olona maro mandritra izao fotoana hiparitana ny valanaretina coronavirus izao. Nidina nitsirika orinasa manao apela iray eto andrenivohitra ny ministry ny postra ny fifandraisan-davitra ary ny fampiroboroboana ny atao arakajy mirindra. Ny centre d'appel toitony dia anisan'ny toerana izay mety hiparihan'ny ny aretina izay editsika amin'izao fotoana izao raha tsy misy ny fitandremana. Satria nahoana ohatra misy amin'irety centre d'appel tonga hatramina 2,000 ny isampiasa. Ka raha piasa 2,000 no miaraka
fanotototo isan'andro isan'andro eo tsisy fanajana ny zavatra fomba tokony atao dia mety ho zavatra ho ratsy ho amin'ny firenena zany ary araka ho fangatahan'ny filohan'ny repoblika dia tsy maintsy miady tsika amin'ny fomba rehetrarehetra mba tsy hiparihany io aretiny eo ny tena nidinana hitaty zany dia izao ampandrenesana tsara an'ireo orinasa izay mampiasa olona maro ka mety anaparitaka le aretina mifindra atao coronavirus mba hanatona ministera mba handefa zay zavatra rehetrarehetra engagement ataony mba tsy hiparihany io zavatra io dia isy foana raha miaraka amin'ny fonction publique ihany koa fijerevana an'izany raha voaraka ara-dalàna daholo sans zavatra rehetra zany. Ho an'ireo orinasa voakasika dia tsy maintsy mametraka fangatahana fahazon-dalàna hiasa sy sokatra izy ireo ary manaiky fa hanaraka amin'ny antsakany sy andavany ireo fepetra ara-pahasalamana takin ny fanjakana. Rehefa izay dia misy ny fitsirihana tampoka ataon'ny ministera tompon'andraikitra na andro na alina. Ny tanjona moa izany dia tsy miana-janonana tanteraka ny asa fa kosa tsy maintsy atao azy ametrahana ny faratapony amin'ny sécurité sy ny santé any ireo mpiasa izay manatanteraka ny asany. Tsy maintsy hojerena ihany koa raha ohatra ka sanatria mivoatra ilay aretina misy tonga eto amintsika ilay coronavirus dia tsy maintsy hojerena ihany koa ny fandaminana ho ataon'ny orinasa amin'ny mety fanatanterahana ny asa any an-trano zany. Nomena fotoana hampanarahana ireo fepetra napetraka ny orinasa izay nitsidihana, andraisana fepetra avy hatrany kosa raha toa ka tsy misy fandraisana andraikitra ataon'izy ireo ho fiarovana ny fahasalamana ireo mpiasa ao aminy ary mety ho tonga hatramin'ny fanankatonana mandritry ny fotoana fohy ilay orinasa raha toa ka tsy voaady ireo fepetra. Natsiaro manokana ireo olona tratran'ny valinaretina Covid-19 amin'ny hôpitaly Andotam-penaka sy Anosiala ny vadin'ny filoham-pirenena. Nandritra izany no lalin'orona ny fanomezana ary nirareny fahasalamana ho azy ireo fanandina. Nanolotra fanomezana ho an'ireo marary ny coronavirus teny amin'ny hôpitaly Andotam-penaka sy teny Anosiala ny association Fity izay tariny vadin'ny filoham-pirenena Mialy Rajoelina. Nanoratra teny fampaherezana ary nirary fahasalamana ho an'ireo marary 7 izy nandritra izany. Sakafo ara-pahasalamana be otrikaina toy ny ronono, ny tantely, eo ihany koa ireo akora mampitombo otrikaina toy ny spiruline, ny menaka ravitsara evohana, mandrava sarotra sy maro hafa. Ireo no anisan'ny nomena ireo marary. Ny hery fiarovana ao anatin'ny vatana irery ihany hatreto no ahafahana miaro amin'ity aretina ity ka ilaina ny fanamafisana izany amin'ny alalan'ny sakafo. Omaly ariva no nanateran'ny association ireo fanomezana ireo teny anivon'ireo hôpitaly ahitana ny marary tratran'ny valanaretina Covid-19. Mitony fizarana vary sy menaka mora eraky ny EPP eto Andrenivohitra. Fepetra maro no efa niraisina entina misoroka ny fiparitany Covid-19 na mbola manano sarotra aza izany. Miantarandriana. Aoriany filaharany ivelan'ny vavahady izay efa ala amin'ny polisy munisipaly. Vao miditra anatin'ny valan'ny EPP dia tahaka izao ny hita eny amin'ireo toerana fizarana vary mora toy ny teto amin'ny EPP Anosipatrana nanaovana fanadihadiana androany. Miditra anatin'ny vala tsikelikely ireo anjifan'ny vary mora. Manasa tanana avy hatrany, avy eo miverina milahatra ary manaja ny iray metatra. Rehefa anatin'ny efitra fizarana dia omena vary. Aorian'izay alaina maripana ary maka ny menaka indray. Fepetra andraisiny io, taorian'ny filazan'ny filohan'ny repoblika fa tsy maintsy hajaina ny iray metatra isorohana ny fiparitahan'ny Covid-19. Teto, fokontany efatra no mitambatra manjifa ny vary mora eto amin'ity EPP ity. Fepetra andraisinay aloha teto izany dia ny fihezana andaminana ny olona sy ny fanajana an'ilay elanelana iray metatra na dia mbola hita fa misarotsaritra ihany ary satria dia maro be tokoa ilay olona ary fokontany maromaro izay no mitambatra ato amin'ny EPP. Somary miadana ny fizarana azy noho izay fepetra izay satria alefa tsikelikely ilay fomba fizarana izany. Satria eo amin'ny ray alina angamba mety mbola ray alina isa eo. Anosipatrana Tsinana, Anosipatrana Andrefana, Ampangabe, Ilany Vato. Fokontany efatra zany izay no mitambatra amin'ity fizarana
ezahana hatramin'ny 12 ihany zany ny fizarana satria zay moa ny fipetra-panoraisina hoe hatramin'ny 12 ihany no misokatra na ny fivarotana na atao hoe fivarotana ihany moa izy. Hatramin'ny nandalovana teny an-toerana nanaiky ny fandaminana avokoa ny rehetra na mbola misy azy ireo nahitana fa tsy manaja ny iray metatra. Mitarika fahadiovana zany le izy dia lana soroana ny koronavirus. Lahatra vary nanomboka tamin'ny enina sisany any lahatra teto. Dia namoa tokony hitohy foana le fandaminana ohatr'izao satria izao ilay izy milamina mantsy mikorotana be manamafy koa amin'ny fiadinan'ny aretina le fanasana tanana sy ny garder an'le 1 mètre. Nandeha an-tsaika ny sy andavany manoloana io ny fizarana. Normal daholo hatreto ny tany marifana an'ilay olona izay tonga mividy vary eto. Raha misy ambony dia atoro izy hanantona tobi-pahasalamana satria efa misy tobi-pahasalamana izay atokana amin'izay. Ny fitaovana ny fisam-panapanana ity zao dia navany amin'ny avany foibe nangalana an'ilay vary tsena mora zaraina isaky ny point de vente dia tsy maintsy alaina température le mpividy vary. Tsy niova ny vidiny, vary 3 kilao 3 ariary, menaka 2 litatra 3 ariary. Isaky ny alatsinainy, alarobia zoma kosa no misy ny tsena mora. Fa ankoatra ireo rehetra ireo, mba ho fanajana sy ampanaran-dalàna ny vahoaka amin'ny fanajana ny elanelana 2 metatra mandritra ny fanjifana ny vary mora izay hatrany eny anivon'ny tsena. Nidina ifotona ny entana ny vahoaka sy nametraka toromarika ihany koa ny ministry ny fanabeazam-pirenena, fampianarana teknika sy fanofanana arak'asa Ramatoa Andriamanana Josoa Rizaso sy ny teo anivon'ny ministera. Ny tanjona amin'izany dia ny fandraisana andraikitra amin'ny fisorohana ny mety ho fiparitahany valanaretina COVID-19. Andro fahatelon'ny confinement isika izao saika vao aja ny fepetra amin'ny tsy fisian'ny tsena ivorian'ny olona maro. Mbola betsaka kosa nefa ireo olona no hita mifamezivezy eny an-dalambe eny. Raha ny fanazavan'ny mpandinika ny fiarahamonina iray mila mandray andraikitra ny isa-pokotany. Michel Aranarjo. Teto Andravoahangy nangingina ny lalana, tsy naresaka ihany koa ny tsena na tokony ho andro ny tsena Andravoahangy aza androany. Vao aja ny fepetra napetraky ny fitondrana ny amin'ny tsy fisian'ny tsena be ivorian'ny olona maro. Tamin'ny amina zao zay nanomboka mivarotra. Tamin'ny nanomboka tamin'ny valo dia mody amin'ny 12. Nomboka le ny sininy zao dia mbola mivarotra foana aloha zay fa le misy nisy le izy dia tsy dia afaka mivarotra hoe parivony azy tsony fa tapakandro fotsiny misabotsy zoma aloha tena be olona be mihitsy. Fa zao zany efa mahatsintsina le olona le metsena vidiny legioma, voankazo. Ay tokony tsena zao androany misy an'le coronavirus dia tsisy tsambivinaka tsamboany. Etsy ankilany mbola betsaka kosa nefa ireo olona no hita mifamezivezy eny an-dalambe. Raha ny fanazavany mpandinika fiarahamonina iray nanaovana fanadihadiana, mila mandray andraikitra ny isam-pokotany manentana ny olona raha tsy tiana ny tohizany fiparitahan'ny aretina. Ohatran'ny hoe zavatra tampoka ilay izy dia misy kajon'olona ohatra tsy tena mbola tonga saina tsara. Zay aloha zavatra marina zay. Tsy tonga saina tsara izy hoe tena zava-dosany ty zavatra sy satria ohatran'ny efa le izy koa ndraindray ohatran'ny hitanao amin'ny télé, hitanao amin'ny any misy fatifatin'olona be dia be any andafy fa tsy eto. Dia eo zany mety mahatonga le olona sasany tsy tonga saina amin'ilay izy. Lafiny anankiray koa tsy azo lavina fa misy karazan'olona tsy dia afaka mijanona ohatrano ny antony samihafa zany. Stade vao manomboka tsika fa mazava ho azy fa raha mbola mitohy ilay izy fa ny antony tsy vorovoriana ke le tapahana le fandeha le virus ka izy fa tafiditra eo no mbola misy mitohy zany hoe misy olona vorovory dia mazava ho azy fa mety hiditra stade hafa tsika zay nge le atahorany vao ataontsika avy aty ambony io mety manahirana. Za mieritreritra fa avy any foto ilay izy tokony miainga zay mampatokana amin'ny teny Monsieur Fokotany sy ny président Fokotany teo. Ireo zany zao nakaiky indrindra. Mba tsy tenenako zavatra hafa fa io ke azo atao koa na ny mpivarotra épicerie ary. Fa ny tiako tenena hoe mba olona porteur na message légitime no sociologiquement socialement légitime no mitondra an'le hafatra dia amin'izay mba sady ampitiavana no ampanerena le zay le zavatra anankiroa resahako teo. Raha ny fanazavana tokony handray andraikitra ny isam-batan'olona amin'ny fisorohana mba tsy hitohizany fiparitahan'ny valanaretina COVID-19. Miainga amin'ny fijanonana ao an-trano
ary ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana napetraka rehetra. Miamahazo laka ankehitriny ny taxi moto clandestin hatramin'ny ampiadona ny fifamovoizan'ireo taxi be sy taxi. Mazava nefa ny fitsipika izay napetraky ny fiadidian'ny tanàna Antananarivo sy ny mpitandron'ny filaminana momba ny moto tsy azo ataony mitondra olona ao aoriana. Iona saina. Ohatrany ahoana zao koratra amin'ny janona ny taxi ireto dia ohatrina ny tondanareo ohatra andorany fotsy. Andorany fotsy zao 25. Dia aizavo ny trajet zany aiza tena betsaka mpandeha. Betsaka mpandeha zao mena tsy mifantsanja nefa be barazy ao. Atsetso misy barazy be. Ny Menatsimo tsy manenina. Menatsimo koa misy fa miala lavitra zany dia miala dia ary alohan'ny plus regny vao afaka mandray an'ilay olona. Dia ao anatin'ny ray andro no zany zao voandroany nanao. Voandroany somala zao nanao fa tsy dia misy. Dia hatramin'izao amin'ny 1 zao impirina vy. Vao indroa zay. Etanosy fotsiny zao firinareo. Anoananao kola amin'io. Le taxi moto arakarak'ilay olona ihany fa ny olona matahotra an'ilay coronavirus dia tsy mety mono double na le polisiara manakana amin'ilay double. Eny ohatrinona ny tondanareo zao ohatra mandeha Tanjombato. Raha mandeha Tanjombato, raha miala avy eto Anosy izy makeny Tanjombato dia 30 000 zay ny fitondrana azy. Raha andorany fotsy izy dia miakatra 45. Ianao zany zao nanomboka vina nanao an'izay? Nanomboka tamin'ny herinandro. Vao tsisy ny tomobile. Efa mamety ny tsena mitondra 100 000 ianao mody 125. Raha tena mandeha moa izy dia mitondra 10 alina ianao mody. Hatramin'ny nampitsarana ireo taxi be sy taxi teto Antananarivo, maro ireo nitady hevitra azaom-bola tao ireo nanao taxi moto. Saika ahitana azy ireo ny lalana mivoaka ny renivohitra toy ny Anosy miazona Andorany fotsy, ny Mankeny Fenoarivo, Itaosy, Ivato sy ny sisa. Tsy ara-dalàna izy ireo araka ny fanadihadiana natao ary isy ny fepetra ho raisin'ny tompon'andraikitra amin'izy ireny. Ankoatra izay, efa norarana araka ny fanambarana navoaka ny teo anivon'ny fiadian'ny tanàna Antananarivo sy ny polisy pirenena ny fitondrana olona ao aoriana amin'ny moto isoroana ny fiparian'ny valan'aretina coronavirus. Androany ny fanentanana no nomafisina. Fantatrareo hoe inona zava-misy eto amin'ny firenentsika amin'izao fotoana izao dia mba inona zavatra mitranga eto amin'ny firenena amin'izao? Fantatrareo izy dia ilay aretina mandroso. Dia fantatra zany hoe tafapitana aminareo ihany le andraikitra sahan'ny vahoaka malagasy. Antsika rehetrarehetra reo tompony andraikitra daholo mba ho fiarovantsika amin'ny fiparitahan'ilay virus zany. Dia ianao zao nilaza teo hoe ajaina le elanelana. Dia nareo zao nefany ao anatin'ilay tsy voaja nareo zao le elanelana. Dia mba ho fiarahantsika metana zany ho fitandrovantsika mba tsy hiparitaka intsony izy ity. Dia mba moto zany sy bisikileta olona iray ihany afaka mitondra anazy. Dia mba midina kely zany madama dia ianao mahazo mandeha dia mba fanetana zany tsika mba hirovantsika an'ity fiparitahan'ity valan'aretina ity. Azo raisina ka. Ho fisoroana ny fiparian'ny valan'aretina coronavirus no antony anajana ny elanelana iray metatra eo amin'ny olona roa. Voakasika izany na ny moto na ireo fiara. Ireo mini mandika ny lalàna sy tsy manaiky fandaminana hiaran'ny sasy. Manaraka ny toromarika napetraka ireo tokantrano isoroana amin'ny fiparitahan'ny valan'aretina coronavirus manangona provision ho an'izay afaka manantanteraka izany. Olona iray kosa no mivoaka miantsena isan'andro ho an'ny hafa. Iona senatra. Samy manana ny fomba isoroan'ny fiparian'ny valan'aretina coronavirus ny tokantrano tsirairay. Ho an'ity ankohonana eto Ankadikely Lafy ity novidina tamin'ny herinandro ireo sakafo sy entana ilaina amin'ny andavanandro ka tsy misy intsony ny mivoaka ivelan'ny trano. Zao zany provisionay tsaramaso dia karazana voamaina zany zao ny hafa, tsaramaso, voanjobory sy ny karazany dia efa vidina daholo.
ny tongolo a sy ny goûté an'ny ankizy a sakafo izay mba hoe hitahita dia le citron moa zany le tena malaza be eraky ny tsena dia vidy be dia be tamin'ny mbola nahiry. Maro zao nareo zany manana maromaro ny tahiry. Raiky tapo zao no voavidy tamin'le sakoroka be le tamin'ny sabotsy iny dia izay ihany aloha hatreto. Apetra amin'ny roviana zany zao raha ny vatsy eo ampelantananareo amin'izao. Ampy eo amin'ny herinandro eo zany le hoe vao maina sy ny karava fa mivary saribao no hoe natao ampy mandrapatonga ny elaela kely ray volana eo. Ho an'ny raim-pianakaviana eto amin'ity tokantrano ity, niditra tamin'ny service minimum ny orinasa iasana ka vory eto an-tokantrano ny ankohonana. Ny fanaramaso ny ankizy, ny fanararotana fanamboarana ireo zavatra tsy mety tao an-tokantrano, ireo no atao mandritra ny 15 andro. Dia ny ankizy na amin'ny lalao ara dia misy ny fanaramaso ny fanaovana révision atao trano tahaka ny hoe mianatra aina izy fa fotsiny tsy mitovy any am-pianarana zany ny zavatra misy. Dia miara-milalao amin'ny ankizy sasany sa tena mihidy atao anaty vavahady? Hatreto aloha zany dia tena mihidy mihitsy zany zay manaja le zavatra napetraka amin'ny filoham-pirenena. Dia amin'ny ankapobeny zany zay tsy dia misy loatra ny olona aloha hatreto. Fa ny zavatra hovidiana zany no sarotsarotra kely moa ny amin'ny fanararaotra nataon'ny olona ireny zany dia izay no olana. Fa amin'ny ankapobeny zany azo lazaina hoe tokony havita le ao anatin'le 12 andro zany aloha ny zavatra misy aloha hatreto. Ny voalohany aloha zany dia tsy afa-tsy ny hoe mijanona ao atao-tokantrano aloha zany, izay aloha zany fepetra tsy maintsy tsara ary izay zany hoe hitadiavana tombony sy hitadiavana vokatsoa araka ny tenen'ny filohan'ny repoblika zany. Fanarahana sery, ny firesahana amin'ny namana amin'ny tambazotra tserasera, izay no atao an'ny tanora. Mijery sery atao trano aloha zany atao efa nangonongonina maromaro ihany izy ato dia Facebook aloha zany tsy miala satria anarahana vaovao ihany na amin'ny télé na Facebook fa tsy voatery hoe fa tsy inona be koa nefa le vaovao le tsy marina be dia be ireny araka ny tenen'ny filoham-pirenena hoe tsy mahatokitoky an'ireny fa mihaino fanambarana amin'ny hariva ihany. Fa izay mijery sery ny analan'andro. Izao koa izao mba fotoana iarahan'ny fianakaviana miaraka dia ararotina daholo izay nankilalao, zavatra rehetra, fiaraha-misakafo, izany izy daholo. Ho an'ity tokantrano iray eto Akazomanga ity, tsy afaka nanao ny provision izy ireo ka isan'andro no mividy izay ilaina. Misy ny fepetrapetraka hitandrona ny fahasalamana. Izay moa zany tsy maintsy mivoaka isan'andro ihany fa olona ray araka ny efa toromarika ny mena zany hoe olona ray isaky ny tokantrano no mandeha mivoaka miantsena. Rehefa mivoaka dia mila manao cache-bouche elanelana araka izay azo atao ny elanelana misy amin'ny olona. Dia rehefa tonga ato an-trano dia manasa tanana, manasa tarehy. Vidy voankazo ny anahy zany mba ataoko betsaka ato miaraka amin'ireo zafikelyko ireo. Tandrina tsy dia mery mivoaka loatra dia misotro manaonao jus, merimerinina voankazo, vitamine C. Zay zao ny anahy ny ataoko ato. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aorianan'izay natatsika mahakasika ny fisorohana sy ny lamina misy any amin'ny faritra any. Eo ihany koa mahakasika ny taom-baovao malagasy amin'ity androany ity rehefa avy eo ary. Geox, Puma, San Marina, Unisa, Tamaris, Guess, Minelli, JB Martin, Adidas, Fossen, Asics, New Balance et Ralph Lauren. Boutique Le Coin des Marques, un grand choix de parfums, montres, sacs et chaussures de marque. Alors, venez découvrir notre boutique Le Coin des Marques, des articles de marque pour hommes, femmes et enfants. Le Coin des Marques, à Faravouch, téléphone 033 71 848 68. Fepetra iarovana amin'ny coronavirus, mijanona ao an-trano, mampiasa mouchoir à jeter ary tonga dia ario anaty fako izany rehefa avy nampiasaina. Rehefa mifampiarahaba, fadio ny mifanoroka na mifandray tanana. Manasa tanana matetika amin'ny rano-savony na amin'ny gel hydroalcoolique. Rehefa mievina na mikohaka dia ao amin'ny ato-tanana ihany. Fadio ny mandreoaka na mandrora amin'ny tany. Asio elanelany 2 metatra aminao sy ny olona miresaka aminao. Alaviro ny coronavirus, arao ny fepetra. Cool TV FM miaraka aminao.
Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Veneto amin'ny fampalalam-baovao isika. Entsika tanteraka ireo tompony ndraikitra isa tokony amin'ny fatroboeny amin'izao fotoana izao amin'ny tokony anarana rehetra ny fepetra sy ny lamina izay misy araka izany nisy ny fidinana ifotony izay nataon'ireo tompony ndraikitra. Henri Flora. Mitoy ny fanaraha-maso ny fampiarana ireo fepetra entina miady amin'ny fiparitahan'ny valanaretina COVID-19 ao an-tampon-tanànan'ny Mahajanga amin'izao fotoana izao. Taoriany fizavana sy ny fanaraha-maso ny vidim-bary sy ireo kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Nidinay fotony ny sava ireo trano fisakafoanana, ny fisotroana ihany koa ny tompona andraiki-panjakana any an-toerana ho fampiarana ny fanapahan-kevitra iombona ny firenena iray manontolo manomboka tamin'ny valora alina. Nitarika ireo delegaciona nanao fizavana ny filoha lefitry ny antenimieram-pirenena niaraka tamin'ny prefet ny Mahajanga, ny lehiben'ny faritra Boe ny mpisolo toerana Bazezy Klavela, ny ben'ny tanànany Mahajanga, ny talen'ny foibe paritry ny indostria, ny varotra ary ny asatanana, ny taleparitry ny filaminam-bahoaka sy ny maro hafa. Tratran'ny reto manam-pahefana ireto ambodiomy tamin'izao fisafoana izao, ireo toeram-pisotroana sy ny trano fisakafoanana maromaro izay mbola misokatra ary mampisotro sy mampinana ireo mpanjifa. Nandraisana fepetra entitra avy hatrany izany ho fampiarana ny lalàna. Nanome fampitandremana entitra ihany koa ireo manam-pahefana entina hiadiana amin'ny fiparitahan'ny valanaretina COVID-19. Efa misy ireo fepetra niraisana avy eo amin'ny faritra atsimo andrefana hiadina amin'ny fiparitahan'ilay valanaretina COVID-19. Misy ihany koa ny fanaraha-maso ny vidin'entana eny an-tsena eny fanadina. Manoloana ilay valanaretina COVID-19, manamafy ny fiarovany sy ny fisorohana ireo tompona andraikitra eo amin'ny faritra atsimo andrefana Toliara. Miasa sy mivory andro manalina ireo OMC élargi tarihan'ny gouvernora Tovondrainy Ranoelson Edali sy ny préfet ny Toliara ny amin'ny ady atao ho famongorana ny aretina coronavirus. Efa tafapetraka ny centre opérationnel sy ny comité de vigilance any toerana ankehitriny. Efa misy ihany koa ny trano natokana ho an'ireo olona izay tokony atokana toerana mandritra ny 410 andro ka ao amin'ny Maseur Belemboka Androvakely no toerana natokana ho an'izany. Eny amin'ny hôpital manara-penitra Mitsinjo Toliara kosa ny toerana ametrahan'ireo olona ayahinina. Fa amin'ny hôpital be Toliara no hitsabony ireo marary raha sanatrika izy izany. Miparitaka manerana ny faritra atsimo andrefana ihany koa amin'izao fotoana ny barrage sanitaire izay miisa 5 ka isan'izany ny eto Sakaraha. Dia efa mitsangana zao ny barrage sanitaire. Faharoan'izay natao koa ny fanapahana mikasika ny fanokafana ny farmasia rehetra na amin'ny andro tsy fiasana ara eto amin'ny tampon-tanànan'ny Toliara sy amin'ny faritra atsimo andrefana iray manontolo. Fa matongaly avao zany ro le garde avao ro misokatsy. Fa amin'ny antoandro na sabotsy na lahady dia misokatsy aby ny farmasia. Magnaraka an'izay natsangana koa ny centre opérationnel araka ny toromarika zay ny azo dia amin'izao fotoana zao manomboka amin'ny androandroany zao dia fa miasa io centre opérationnel io zay misy cellule maromaro ka ny vaovao maropoditra zay azo avy ato amin'ny faritra atsimo andrefana dia tsy maintsy ilay vaovao mivoaka amin'io centre io. Ankilany nisy ihany koa ny fidinana ifotony izay nataon'izy ireo ho fanaraha-maso ny vidin'entana eny amin'ireo bazary rehetra ao Toliara. Hoentitra ireo tompona andraikitra manoloana ireo olona minity tsy manaja ireny lamina izay napetraka ireny. Sy ny sazy izay ho an'izay minia manao an'izany satria fandikan-dalàna ny fanararaotana mihoapapana amin'ny fotoana toinitonya dia handray andraikitra ny faritra atsimo andrefana. Handray andraikitra amin'ny fanjakana malagasy raha ohatra ka misy sanatria tratra
manao an'izany tsy fanaran-dalàna zany to. Tsy mbola nisy olona voan'ny coronavirus raha ny ao amin'ny fahatretoliaratra eto ka manamafy ny fiarovana trany ho fiarovana ireo mponina. Efa nahato nanomboka ho maly kosa ny fifamezivezen'ny fiara rehetra ao amin'ny faritra Atsimo andrefana. Fa isan'ireo ivitoerana mitsabo sy miasa amin'ny alalan'ny zavamaniry eto amintsika ny avy ao anivon'ny IMRA na ny Institut Malagasy de Recherche Appliquée izay noforony professeur Ratsimamanga manoloana ny valanaretina Covid-19 ankehitriny namoaka fanafody entina hisorohana izany izy ireo. Fa ankoatra izay tokony hiara-iasa ny mpitsabo avy amin'ny alalan'ny zavamaniry sy ireo mpitsabo eny anivon'ny tombom-pahasalamana hoy izy ireo. Fanampanazavana. Hoe ahoana no fomba satria somatsy misy ny atao hoe ireo mpitsabo ny enti-paharazana misy ny mpitsabo mampiasa ny ravika ohatran'ny toy zany hoe ny rokandro malagasy misy kosa mpitsabo zay nianatra tany amin'ny université indraindray izy ireo ohatrany hoe mifandondrona kely matetika amin'ny fomba fijerona an'izy nefa ny amin'izao zavatra misy amin'izao fotoana zao dia tokony hiaraka zany zay rehetrarehetra eto tokony hiaraka zay hoe ny reto fanafody anie reto fanafody avoaka ny raha reto dia efa mba nandalo fisedrana koa dia tsy maintsy azavaina tsara amin'reto dokotera zany zay mpitsabo nianatra teny amin'ny anjery manontolo hoe misy zao zavatra misy eo satria ny anjareo moa zany tsy maintsy tia no fantatra tsara hoe sody manimba ny olona sala am'izao nrehetrarehetra dia zay afaka manome données cliniques zany hoe tsy manimba reo afa-tsy le vaovao kosa aloha mbola tsy misy zay fa le fanafody sasan'ireo dia fa misy an'izany daholo na tamin'ny andron'ny professeur sy madame Ratsimamanga zany dia io le manana fitsaboana iato dia zay dia rehefa ohatra le fitsaboana moa zay moa zany hoe fomba hoe ny tanjona dia mampiranty ireo neti-paharazana sy ny zavatra teknika moderne. Nitondra fanazavana ho amin'ny vahoaka malagasy manoloana an'ireo tsomiparitaka amin'izao fotoana izao ny avy ao anivon'ny BNGRC voalaza amin'izany fa ireo fanampiana rehetra voaray dia ny avy ao anivon'ny BNGRC sy ireo ratsamangaiky any amin'ny faritra ihany no mandraikitra azy laingy sy fanakorontanana saim-bahoaka ny filazana fa hanomena amidy any amin'ny tsena mora ny fanampiana avy amin'ny firenena indiana izany hoe ireo vary izany. Nanoizatsika ny vaovao kosa indray avy amin'ny fotoana fivokaran'ny paoma amin'izao fotoana izao amin'ny renivohitra Vakinakaratra miteraka olana eo amin'ny mpanondrana paoma sy legioma makany amin'ny faritra Toamasina sy eto Antananarivo renivohitra amintsika amin'ny teny izao ny fisian'ny fepetra ankehitriny. Kolo TV Antsirabe. Ao anatin'ny fahavokaran'ny paoma tanteraka ny eto amin'ny faritra Vakinakaratra amin'izao fotoana izao na dia eo ary ny fepetra ny raisin'ny fitondram-panjakana amin'ny fisorohana tao amin'ny mety hiparitahany valanaretina dia eo ihany koa ireo olona izay manohatra ny asa amin'ny andavanandro raha ho amin'ny faritra Vakinakaratra manokana. Anisan'ny manondrana paoma sy legioma makany amin'ny faritra hafa eto Madagasikara toy ny Toamasina sy Antananarivo renivohitra ireo mpandrijara eto amin'ity faritra ity. Ankehitriny anefa misedra olana izy ireo noho ny tsy fisian'ny fiara fitaterana izay efa fandefasan'izy ireo ny entana. Ho an'ity mpandrijara iray izay sendrana ity dia manondrana paoma 300 kilao isan'andro makany eto Toamasina miainga eto Antsirabe. Ny aina izay fandefasana entana izay ankehitriny. Zay aloha zao tena tsy manana afa-tsehany azy zao tena fandefasanay. Dia ny anay rehefa amin'izao le tôbila le hoe tsy mandeha ny taxi borosy dia voatery tsy maintsy isaka talata na zoma zay vao mandefanay. Fa taloha teo anay mandefa isan'andro hanomboka alatsinainy ka pahatonga ny asabotsy. Dia amin'izao zany somary misy an'ity le hoe coronavirus ity dia tsy afaka mandefa isan'andro mihitsy anay. Lasa misy olana mihitsy satria raha olana amin'ny ara-tômôbila zao ny tena olana. Eo zany tsisy amoahana azy mahitsy. Ie manolana koatra amin'ny paoma anay. Ohatra hoe courgette dia alcovera. Fantatra fa dia miaina ny mpandray ny entana. Eo ihany koa ny fahasimbany ary tsy mbola misy aloha ny fiakarany vidiny fa manodidina ny 240 ariary eo ny kilaon'ny paoma. Miainga avy aty Antsirabe. Tena olana be aminay zany le satria miaina mihitsy zany le mpitondra entana sy le mpividy entana zany amin'io tena miaina mitaintaina daholo zany ny olona ny vidin-javatra zany miakatra nefany zay zany tsy afaka mampiakatra an'le izy zany plisn'izany le fahasimban'le entana zany eo an-daniny keo zany na ny fahatongavan'le entana any ara taraiky satria tsy misy zany le transporteur tonga dia direct fa mbola mijanona any an-dalana ohatran'izany voasakana an-dry zareo any mijanona aloha fa tsy mahazo mandeha.
araka izany dia tsikatra fa mbola ao anatin'ny asan-davanandro avokoa ny tena ifatohan'ny sain'ny olona rehetra na dia efa maro aza ny fanentanana nataon'ny fitondram-panjakana sy ny tompona andraikitra eto amin'ny faritry Vakinakaratra mahakasika mety hiparitahan'ny valanaretina coronavirus. Betsaka ihany koa ny fepetra tsy voahaja tokony ataony tsirairay avy. Misy aza moa dia tena tsy mahalala ny tena marina na ny anaran'ilay valanaretina kory azy. Ilay fahalalako azy zany mbola tsy mahazo fanadihadiana mihitsy azy loatra eto. Fandraisako aminy ve? Le mifandraisako andraikitra zany tsy afaka hoe tsy mifandray tanana, zay fotsiny zany. Zay dia amin'izao zany somary misy an'ity le hoe coronavirus ity dia tsy afaka mandefa isan'andro mihitsy anay. Mety fantapatratra kely anao hoe mifindra amin'izao na mifindra amin'izao le tena marina izy za tsy mahafantatra. Fa resaka amin'ilay izy dia ny atao hoe tena atao hoe voana dia dorana dia somary misy kely zany dia Lafim-baovao hafa kosa indray androany 5 martsa 2024 no ankalazana ny taom-baovao malagasy ankoatra ny fiarabana sy firarian-tsoa. Fangatahana fiarametana ihany koa no misy indrindra amin'izao toe-java-misy eto amin'ny tany sy ny firenena izao. Kaiton Andriatsilavo. Sambasamba Andriamanitra Andriananahary, tratrin'ny taona, ho tratrin'ny arivo mitsingerina, tsy sara mianakavy, ho salama tsara tsy arofy, ho lavitry ny coronavirus. Endriky ny fiarabiana iray ho an'ny malagasy amin'ny mahataom-baovao malagasy ny androany. Misy ihany koa ny firare-tsoa tahaka ny hoe ingany Andriamanitra Andriananahary anome antsika ny soa sy ny fahombiazana amin'ity taona vaovao ity, na ihany koa ny hoe ho taon-tsoa ao antsika rehetra ny ity taona ity, ka ny lehibe hisondrom-boninahitra amin'ny asa mandrarahany ary ny mpianatra samy hahavita ny fianarany ho tonga amin'ny ambony indrindra, na mandalo fotoan-tsarotra aza ny firenena, ho taona zina, ho taona ny fahombiazana ho antsika rehetra, ka ny aretina sy ny olana menjady andalo siserana toy ny atsemboana, fa ny fanambinana sy ny fahasambarana kosa hitoetra mandrakariva amintsika, mandrosoa asina daholo sy ny maro hafa. Ireo amin'ny ankapobeny no fiarabana sy ny firare-tsoa ho an'ny vahoaka malagasy iray manontolo amin'izao fankalazana ny taom-baovao malagasy izao. Fankalazana ny taom-baovao izay tsy nahitana ireo fomba mampanao mampiavaka azy tamin'ity taona 2024 ity noho ny fisian'ny valanaretina coronavirus. Na izany aza, nilaza ireo mpandalana mamalagasy fa hanao izay ho afany amin'ny fomba rehetra ahafana mampafantatra ny malagasy rehetra ny mahazava-dehibe ny fankalazana ny taom-baovao sy ny endrika afonosiny. Malagasy manana ny maizy azy, mahay mirahina sy ny fifanaja, ary indrindra miaina anatin'ny fihavanana sy ny fifankatiavana ary ny fifanomezan-tanana ampivoatra ny fiarahamonina no ilaina. Malagasy manana sy mametraka ao ambony ny am-pompirenena. Androany fa 5 ny volana martsa tsy hivona ny fankalazana ny taom-baovao malagasy ho an'ity taona 2024 ity, daty izay mifanandrify amin'ny tsinam-bolana alahady. Maresaka iraisam-pirenena raha ny Salanisa Voray efa maherin'ny arivo ireo matin'ny coronavirus any Frantsa. Mihevitra ny anitatra ny fepetra mandrara ny olona tsy voaka ny trano hatramin'ny faran'ny volana aprily izao ireo siantifika fanantena. Efa napoziny maro rehefa voasoratra ihany koa fatakin'ireo siantifika any Frantsa ny fanitarana ny vanim-potoana tsy voana ny trano, fanitarana izay aritra 4 herinandro, izany hoe hatramin'ny 27 ny volana aprily. Personne n'est capable de vous dire. Tsy misy afaka miteny aminareo mazava hoe tokony aritra afrina ny vanim-potoana anaovana ny confinement. Mila miomana amin'ny mety ho fitarana isika, mety ho 5 na 4 herinandro ny fitaran'izany. Plus lointaine, de l'ordre de 5 ou 6 semaines. 2 herinandro izay ireo mponina any Frantsa no tsy nivoaka ny trano. Maminavina ny fitarana izany ireo siantifika any an-toerana. Ny fitondrana frantsay rahateo efa nanamafy ireo fepetra, nakatona hatramin'ny tsena ny an-toerana nanomboka omaly. Fantatra ihany koa ankehitriny fa tratran'ny valanaretina coronavirus ny Prince Charles any Grande-Bretagne ary tsy mbola atahorana fahasalamany hatreto. Dia izay mamana vaovao tamin'ity alina ity, ankasianinao nanaraka izany. Mandrosoa asina daholo tompoko.
La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.